Anisany asa ny laboratoire mobile izay a ny mijery ny fatra ny station ny eny amin'ny station. Fa ankoatran'izay, ny pompe dia tena réglé mihitsiny ary tena miarana miasa amin'ny service métrologie légale. Ny service métrologie légale ao vezivezy eny amin'ny station Jovena contrôle ny fatra avoakan'ny pompe. Le teny hoe mangalatra pompista iny zany araka veloko foranay any io ny antony anatsivanay an'ny service client mba ianonay any atahetany client fa tsindriko tsara ny réclamation rehetra tonga aty amin'ny Jovena dia tsy maintsy traité infiltration na rano a zay ny zay manokana ny asa ty chauffe électronique ty hoe iteny amin'ny gérant tout de suite hoe misy alarme fa tokony ao amin'ny cuve zao a izy zany tena identifié par cuve mihitsy izy zao misy cuve anankiray a anaovantsika simulation any amin'ny station misy cuve anankidimy na enina dia iteny izy hoe amin'ny cuve numéro un a misy rano ajanona tout de suite et surtout amin'izao période de pluie zao. Akoatran'izay nefany a misy ihany koa ilay zavatra nataonay teo resaka testana amin'ny alalan'ny patao dia ny iny zany amaraina isamaraina alohan'ny sokafany station tsy maintsy manao azay testana présence dans station. Ny tarainany atreto aloha zany a ny anisan'ny tarainan'ny mpanjifa ohatra ny fandraisany eny amin'ny station ny ohatra hoe ny zavatra nisy matetitetika zany dia hoe eo amin'ilay resaka qualité mihitsiny hoe laza ny olona zany fa misy problème avy amin'ilay dia le fataonay a sady alainay ny réservoir makechantio anatin'ny réservoir amin'ny tômôbily dia alainay ny ao amin'ilay station dia ampifizina le ka samy alefa analysena daholo matetika mitovy ihany le izy avy eo a zany hoe drandray tsy ny carburant matao amin'ny olana ny tômôbily fa zay mety olana hafa. Atreto aloha mbola tsy manana hoe isanjato zay a ny fitarainany qualité fa tena afaka miteny zay mbola kely de kely mbola latsaky ny ohatra faingora isanjato zao ny réclamation amina qualité. Olona ray amin'ny telo no safidy an Jovena tsy tongatonga ho azy na tongavanay amin'izay toeran'izay dia tsy maintsy mafisina ifanaramaso ny qualité. Raha tany Jovena manokana araka teneniko zay manana service client zany afaka iantsonareo la sanatri fa nisy olana reo fitaovana rehetra napetrakay hiassurena zay qualité zay a no afahanay mame an'izay antoko zay ary averiko ihany le hoe olona ray amin'ny telo aho no safidy an Jovena mety tsy tongatonga ho azy angamo zay zavatra zay.